Anisan'ny toerana betsaka olona mifamezivezy ny eny anivon'ny sekoly. Isoroana mialoha ny valana aretina kitrotro mba tsy hiparitaka. Amin'ireo mpianatra dia nanatanteraka fanaovam-baksiny adina amin'izany ny talentan-tsekoly niaraka tamin'ireo mpisehatra ara-pahasalamana ao amin'ny CSB2 Ambohimanarana. Ao anatin'ny velorano, ny filoham-pirenena, ny resaka fanabeazana, mifandrindra amin'izay indrindra izao aktivite ataonay eto amin'ny sekoly izao dia ny fanaovana ny vaksiny miady amin'ny kitrotro. Dia ny mpianatra anao izany mariana moa fa efa navita ny efa taona sy ny dimy taona tamin'ny volana novambra, dia ny anjaran'ny ankizy androany indray izany ny latsaka ny sivy taona, izany hoe ny dimy taona miakatra hatrany amin'ny sivy taona folo taona ny manao ny vaksiny androany. Misy ny ankizy nanao vaksiny androany dia 13 sy 100. Dia izay ao anatin'ny resaka fanabeazana izay dia mifandrindra anjarana amin'izay ihany koa ny fambolen-kazo izay ho atao sekoly amin'ny fankalazana ny andro sekoly amin'ny volana ambony io. Mpianatra manodidina ny folo taona no mihidina no nahazo tombontsoa tamin'ity vaksiny ity. Tanjona mba tsy ho sakana amin'ny fahatapahan'ny fianarana sy fampianarana ny kitrotro, antony nahatonga ity sekoly eto Ambohimanarana ity manentina ireo ray aman-drenin'ny mpianatra hampanao vaksiny ny zanany.